Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salon mba ahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao. Ankafizo ny fandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita malagasy. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabanao izay mijery ity fampalam-baovao ity amin'izao takarivany zoma hafavalo ny volana May 24 izao manasanao ihany koa ijery ny fotoana hatramin'ny farany ho amin'ity androany ity avy hatrany dia andeha izy hidirantsika ao anatin'ny alaune. Avy hatrany dia hanomboantsika azy ny fivoaran'ny toedrara ara-pahasalamana eto Madagasikara. Naverina avokoa ny fitiliana ireo tranga 530 vaovao izay hanotatery ny avy any amin'ny CCO Ivato ho an'ny tontolo androny omaly. Tsy nisy alohandroany araka izany tarehimarika vaovao mifandray amin'ny tapazona izay tsy mikaretina Covid-19 izay trangambola mampy kosa ireo 230 fanampiny na tonga ny tranokala ny OMS moka ny tambatrisa 520 sy 200 omaly raha ny fanazavana izay nataon'ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina. Ireo ihany koa dia naverina tiliana ka ny 220 tamin'ireo 230 ahiahina ireo no efa nahazona ny valiny. Ny fanampin'izay vaovao izay hoarantsika ato anatin'ity sary manaraka ity. Tsy misy ny tarehimarika vaovao navoaka ho an'ny fivoaran'ny fiparitany tsy mikaretina coronavirus. Naverina notiliana daholo kosa ireo tranga miisa 530 nampahafantarina omaly raha ny fanamariana nataon'ny mpitondra teny ofisialy ny ivitoeram-pibaikona momba ny valinaretina Covid-19 ny profesora Vololotina Anta Marie Daniel. Teo koa zany zay no mahatonga hoe tsy misy tarehimarika hoentina aloha hatreto satria na le 530 omaly ary zany dia tsy maintsy averina avokoa indray ny prélèvement dia atao test zany hoe sady akana prélèvement tro fanaovana ny olona rehetrarehetra vaovao mihitsy ireo olona ireo dia ho atao test daholo indray zany any amin'ny centre d'infectiologie Charles Mérieux ary mbola mitovy amin'ilay fanaovana azy teo ihany hoe plateau technique commun ary manatrika eo ny olona avy amin'ny Institut Pasteur manatrika eo ny technicianao amin'ny centre d'infectiologie Charles Mérieux ary isy solontenan'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka koa zany ny anaovana an'izay rehetra izay. Dia rehefa tonga koa zany ny valin'ny fitiliana vaovao atao amin'ireo olona 530 izay lazaina omaly ireo dia hoentina tsy maintsy hozaraina amintsika eto ihany zany ny valiny zany rehetra zany no atao zany dia mba hananatsika satria saripady loatra tsy amin'ity valana retiny ity ary mba hananatsika ny vaovao tena mitombona vaovao tena marina ary tena ao anatiny ny atao hoe mangarara satria raha ireo le atao hoe fitiliana vaovao ireo zany dia natrehan'ny rehetra ireo ary hita teo zany ity masomaso teo hoe zao namerina an'le test zao ny condition nanaovana ny prélèvement zao nanaovana ny test dia niaraka namerina an'izay teo zany ny atao hoe telotota niarana natrika teo. Mikasika ilay antotanisa 520 sy 200 navoaka ny tranokalan'ny OMS nanome ny tranga vaovao ho 770 izay efa nahitsy nyity rafitra ity ihany koa omaly dia nanamarika ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina fa tsy mbola voamarina feno ireo tranga 230 fanampiny. Sokajiana ho tranga mampy ireo raha ny fanazavana ka tsy maintsy noverenana notiliana ihany koa. Iraika amby 20 tamin'ireo no efa nahazombaliny ny 4 tao anatin'izay no fantatra fa pozitif izany hoe mitondra ny tsy mikaretina Covid-19 andrasana kosa ny valiny iraika amby 10 ambiny.
tsika nefa naheny teto ny institut pasteur nitondra fanazavana teto amin'ny plateau any CCO hoe raha ny capacité zany na ny fahafahana manao an'ilay prélèvement sy ilay fitilina zany a eo amin'izay zato zay isan'andro na 10 amin'ny zato raha be indrindra tampoka teo na ninona ny tafakatra 2 amin'ny 10 sy 200 a zay le hoe misy betsaka zany hoe inona ny antony zany dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana zany zay ny fivirinany arahana tamin'ny filohan'ny repoblika hoe anao ny fanadiadiana zany satria misy zavatra tsy mazava tao anatiny zay taremarika izay ary nanapa-kevitra hoe hoentina hatramin'ny farany zany zay fanadiadiana izay dia izy dia ny vokatry ny fanadiadiana tsy maintsy ho ataon'ny fitondram-panjakana zany dia tsy maintsy hoentina amin'ny vahoaka malagasy hoe taizany olana ny antony dia satria zao tsy fahadisoana tsotra zany tsy hoe simple erreur zany zao zavatra mitranga izao satria tena miteraka fanohitohinana mihitsy zany miteraka savorivory zany ho an'ny olom-pirenena mikorotana ny olom-pirenena hoe ahoana zany tranga 5 zany sy ny sisa lasa miteraka ihany koa ny fisalasalan'ny olona zany amin'ny fitondram-panjakana lasa ohatrany hoe voatohitohina zany voaosongosina zany lay fatokisan'ny olona ny fitondram-panjakana ao anatin'ny taremarika zavatra grave zany mialatsiny amin'ilay fitenenana amin'ny teny veny tany amboalohany dia ny TDR no nisokajiana ho fitaovana fanaovana fitiliana tsy azo antoka zato isanjato raha ny fanampana androany indray manoloana ny fidangandreo tranga vaovao izay nahitana 5 omaly dia tsy azo antoka ihany koa izany ny PCR ka izao ilana famerenana fitiliana izao mampanontany tena ny rehetra ny nisy ny tandrevaka teo amin'ny fomba fiasa sy ny efa nisokajiana ny Institut Pasteur de Madagascar ho matianina eo amin'ny fanaovana fitiliana ity ivitoerana ara-pahasalamana ity izay miandraikitra voalohany ny fanaovana ireo fitiliana ho an'ny coronavirus eto Madagasikara. Ny aiky ny mpandrindra ankabe ny CCO Covid-19 eny Ivato fa nisy ny goragora antony nampiakatra ny isan'ireo cas contact teto amintsika tato anatin'izay andro vitsivitsy izay araka izany dia manomboka androany hoentitra ny fampanarana sy ny fampiarana ary ny fampanajana ireo fepetra rehetra izay mifandray ihany koa amin'ny fihiboany tafiditra ao anatin'izany ny fampiatoana indray ireo tsena isan-kerinandro eto andrenivohitra izay efa nianiverina tsy kelikely amafisina ihany koa anefa ireo fepetra mikasika ny fahazoan'ny fiara mivezivezy isan'andro mitatitra ny andindin'ireo ity vaovao ity. Ho andreo fatra anankitelo tsindriko mafoana zay tena ho averinay any amin'ny confinement total fa kosa ny tsy maha-confinement total azy misy zavatra tsy azontsika ialana tsy fanomezantsiny le izy fa misy hoe fahagoragorana zay nisy teo amin'ny itsika tsiray avy dia tsy maninona koa na lazaiko hoe izahay nametrahana an'izao adidy zao. Tamin'ny feo entitra no nanambarany ny mpandrindra ny fitoeram-pibaikona momba ny Covid-19 ety Ivato fa ho mafy kokoa ny fepetra ho raisina manoloana ny fiakarany isan'ireo tranga vaovao anaka contact. Voakasika izany ny fampanarahan-dalàna ny fivezivezen'ny fiara ary tsy andefera ny jeneraly Elako Olivier Andriakaja izay samy nangalatra ny soniany momba ny fahazon-dalana ho an'izay fivezivezen'ny fiara izay. Nisy manao sandoka ny sonia tsy izy ny manome ny fahazon-dalana eto fa ny président CCO raha eo izy nga ministre zany ny atany rehefa tsy eo izy dia ny tenako ary ny tenako ny soniako nangalaranyzany olona zany mailo mitandro ny filaminana ny antso ana voateo dia nanazava manomboka izao ferana olona efatra ny ao anatin'ny fiara iray mitatitra marary na olona tsaboana maika ivelan'ny faritra. Lasa tsy maintsy maka taratasy fahazon-dalana ihany koa na ny fiara mitondra razana aza ary ferana ho 20 farafabesany ny olona miaraka amin'izay. Izay olona akaiky ilay maty ihany no tokony mandeha toy ny hoe zanaka, braitapo, rafozana ary vinanto. Amintsika malagasy zany kolotsaina tsy mandevina ny fianakaviana akaiky zany farany zay zavatra tsy tantsika ary tsy ekeny kolotsaina malagasy dia no ajainay zay fa kosa nampiarahana na rindra amin'ilay fepetra zay raisitsika ahafahana miaro ny aitsiraray ny taxi be iny misy foana iny
satria efa zay a napetraka filohan'ny repoblika izy manome ny toromarika amin'ny ankapobeny. Mahazo alalana ivezivezy ny fitateran'entana stratéjika, ny fanafody, ny sakafo ary ny solika. Tahak'izay ihany koa ny asa mikasika ny faditseranana ary ny mpanangom-bokatra saingy amin'ny alalan'ny camion ihany. Raha ny fivezivezen'ny olona indray, afaka manatanteraka malalaka izany ireo mankafy sotrondronono, ireo mpiasa-panjakana mamita iraka na ny orinasa miasa ho an'ny fanjakana. Dia misy zavatra miaraka amin'ilay autorisation zay atao a dia tsy maintsy misy ordre d'émission raha nanao a iraka ianao. Ohatra hoe anamboatra kianja manara-penitra ohatra fotsiny a dia andeha reo olona reo. Amin'izay fotoana zay a tsy maintsy manao autorisation izy dia mitondra ny contrat zay nanaovany miasa iny. Zay re hoe mifandraika amin'ny asan'ny fanjakana na ny marché nazona an'iny zavatra iny dia misy dika mitovy nify sy ny karatra statistika tamin'ny mika. Navotra ihany koa ny hoe ahato avokoa ireo tsena isan-kerinandro ato anatin'ny komuna Antananarivo renivohitra. Isan'ny songadiny ireo taorian'ny fivoriana maika no tanterahan'ny CCO Covid-19 ho fanamafisana ny paikady hiadiana amin'ny coronavirus. Ny atoandro teo kosa no nigadina teny amin'ny serana mpiara-manidiny vato ny fiara-manidina manokany Tanzania Antondi ny aka ny tambavy vokatry ny fikarohana malagasy dia ny Covid Organics. Ankoatran'ny ministry ny raharaham-bahiny Tanzania izay sady filoha mitarika ny SADC, isan'ireo delegaciona tonga teny amin'ny serana mpiara-manidiny vato ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tanzaniana miampy ireo mpikaroka avy any an-toerana izay misehatra amin'ny fitsaboana amin'ny alalan'ny zavamaniry. Efa nisy raha teo ny fifanakalozana traikefa teo amin'ny lafin'ny fitsaboana nentim-paharazana teo amin'ny firenena rotonta ny taona 3 tanoany. Arak'izany, antondohan'izy ireo ny aka ilay tambavy Covid Organics, vokatry ny fikarohana malagasy izay omena maimaim-pona. Tena zava-dehibe ny fisiny fikarohana tahak'izao zay nataon'i Madagasikara satria manomboka izao tsy mpangataka fotsiny Madagasikara, tsy mpangataka fotsiny Afrika fa avy ety Afrika koa no hipoirany zava-baovao. Hatr'izay Eropa hatrany no tonga manampy ny kontinanta afrikanina. Miova ny tantara amin'izao no ny fahitan'i Madagasikara ny tambavy CVO hoy ny ministry ny raharaham-bahiny tanzaniana. Afaka mirehareha zany sika satria nalainy afrikanina ho tahaka ary modely ary milaza izy fa hiasa mba ny toeran-kafa koa zany ny firenena afrikanina hanampy atsika no miara-ikaroko hatrany ny fampandrosoanan'ny Afrika sy ny mba hanovana ny fijeriny zao tontolo zao any Afrika. Nanainga androany ireo fanampiana Covid Organics ka ny 200,000 amin'izay tambavy ho fisorohana raha toa misa 100 ny tambavy ho fitsaboana. Thank you very much. Fanamoaka fanambarana ny vondrona ara-toekareny ireo firenena avy ao Afrika andrefana na ny CEDEAO mandany filazana fa nampanafatra tambavy avy aty Madagasikara dia ny Covid Organics ny vondrona tamin'ny anarany ho azy ireo dia ilana pirofo ny fampiasana izay tambavy fisorohana ny coronavirus izay efa mitobaka ihany koa eto Madagasikara sy alefany amin'ireo firenena maro aty Afrika. Ny zoma voalohan'ny volana May lasa teo no nigadina teto Madagasikara ny fiaramanidina manokana avy any Guinée-Bissau nakavatsina Covid Organics. Nambaran'ny filoha rajoelina tamin'ny fotoana io fa firenena 5 mikambana ao amin'ny CEDEAO na ny vondrona ara-toekaren'ireo firenena avy ao Afrika andrefana no hisitraka ny fanampiana. Nanome toky ny izara izany manerana ny CEDEAO i Guinée-Bissau. Nandaho nanafatra ny CVO kosa nefa ny CEDEAO manamarika etony izahay miaraka amin'ny sampanamsahana manokana amin'ny fahasalamana ho an'ny Afrika andrefana na ny OOAS fa tsy nanafatra ity fanafody ity.
tsara kosa nefa ny mampahafantatra fa ao anatin'ny tanjona hanatsarana ny fahasalamana ao anatin'ny faritra fa tsy manakana ary manandratra ny fitsaboana sy ny vokatra avy amin'ny fomba nentim-paharazana matotra. Nisy ihany koa ny efa fiara-miasa tamin'ireo firenena mpikambana tamina voka mpikarohana avy amin'ny zavamaniry ka efa nahitana fahombiazana ho iatrany ny fanambarana. Efa nisy ny fampiresahana teo amin'ny sampan'ny vondrona afrikanina misahana ireo aretina na ny CDC Afrika sy Madagasikara hamotopotorana ireo vokatra siantifika voaray mikasika ny fomba fiasan'ny Covid Organics. Ny OMS indray izay mbola miandry hatrany ny porofony fiasan'ny tambavy amin'ireo marary taoriny ny fanambarana izay nataon'ny solotena ny OMS aty Afrika. Fa mampitandrina ny firenena aty Afrika ny tompon'andraikitra voalohany OMS eto Afrika manoloana ny fanaparitahana ireo fanafody nentin-drazana izay natao hitsaboana ny coronavirus isan'ireo ny Covid Organics izay avy aty Madagasikara mangataka ny fanjakana malagasy mba hiroso anatin'ny andrana ara-tsiantifika entina manapirofo ny fahombiazana sy ny mety voka-dratsy ateraky ny fampiasana izany ny OMS eto Afrika. Misarika ny sain'ireo mpitondra aty Afrika tamin'ny alalan'ny fampitandremana nataony manoloana ny fitoban'ireo fitsaboana nentim-paharazana natao hanasitrana ny Covid-19 ny tompon'andraikitra voalohany OMS aty Afrika ny Dr Matshidiso Moeti Omaly. Ny fanandrify tamin'ny fahamaroan'ny isan'ireo firenena afrikanina mangataka ny andefasana ny tambavy Artemisia avy aty Madagasikara ity fanambarana ity. Voalaza tao anatin'izany fa tsy mbola voapirofo tamin'ny alalan'ny fanadihadiana siantifika ny mety ho fahombiazan'ny Covid Organics eo amin'ny fisorohana na fitsaboana avy amin'ny alalan'ny fisotroana ny tambavy. Manainga ny gouvernemanta malagasy ampiseho ny andrana na ny essai klinika ny amin'ny fahombiazana sy ny antoka ny amin'ny tsisy ny voka-dratsy ateraky ny fandraisan'ny vahoaka ny CVO ny OMS Afrika. Efa nanambara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa tsy maintsy hirosoana ny andrana izay ho ataon'ireo manam-pahaizana malagasy. Raha ny loharanom-baovao avy amin'ny BBC Afrika ihany koa dia fantatra fa mety ho tafiditra ho isan'ireo fanafody hifaninana amin'ny voka-pikarohana hafa hiadiana amin'ny Covid-19 ao Afrika Atsimo ny Covid Organics. I Afrika Atsimo izay firenena manana tranga maro indrindra aty Afrika misy 707 sy fahafatesana misy 500 ary efa nampanantena fa hifanolotanana Madagasikara amin'ny fanaovan'ireo andrana siantifika. Mitombo isa ireo olona tsy hanasa any Etazonia hatramin'ny alakamisy teo ny ampy 3 tapitrisa mahery ireo olona izay nanao fanambarana tsy fanananasa ka dia nampiakatra ny taremarika ho 330 tapitrisa be izao. Voatery mampandeha ny fiarakarena i Donald Trump na dia eo aza ny valina retina mianaka any Etazonia amin'izao fotoana. Une semaine qui a commencé avec la plus importante chaîne de magasins de vente au détail aux États-Unis, J.Crew. Nitohy tamin'ny fanambarana fahatyantoka nataon'ny magazay lehibe J.Crew tamin'ity herinandro ity ny isa mihiba eo amin'ny toe-karena amerikanina. Efa ho 330 tapitrisa mahery zao ireo olona nanao fanambarana fahaverezana asa noho ny valana retina. Entin'ny filoha Trump any amin'ny fanarenana toe-karena nefa aloha ny adievitra. Nisy ihany koa ny mpiasa voatilo pozitif nefa tao amin'ny Maison Blanche kantarika ny aya mandidina ny filoha Trump ny tranga. Je viens de passer un test comme vous l'avez probablement entendu. Nanao fitiliana ny tenako, nanao iray omaly ary mbola nampiana iray androany, negatif avokoa izy ireo. Cela vous montre juste la fausseté. Toy ihany koa ny fikasan'ny filoha Trump nifantoka tamin'ny fanarenana toe-karena izay tsy hitovizany hevitra misampana amin'ny sahara amin'ny fahasalamana. Tsy nahitana drafitra mazava aloha ny fomba nokafana indray ireo orinasa sy birao-mpanjakana maro any an-toerana. Nikorotana kosa ny mponina teto Soavamesoandro atoandro araka ny fanazavana nomeny izy ireo dia noho ny fanambarana ataon'ny sefofokotany ny Soavamesoandro no nahatonga ny fitakiana satria dia raha ny fanazavana trano dia lasa maro be tamin'ireo mponina avy eny an-toerana no nampy atony mpampiasa azy ireo no ny fisiany
trangana coronavirus eny amin'ny fokontany iny. Mitaky ny fanesorana izay se fokontany izay araka izany ireo vahoaka no ny fanalana baraka izay sokajian'izy ireo ho nambarany ity tompon'andraikitra eo anivon'ny fokontany ity teo kilan'izay ihany koa anefa dia ny savorory ihany koa ny fizarana fanampiana teny Analakely io maraina io ny andindiny izay rehetra izay hoentina aminao atao anatin'ny vaovao. Nirohatra teo anoloan'ny Biraopokotany ny mponina teto Soavimasoandro androany atoandro nitaky ny fanesorana ny se fokontany teny an-toerana izy ireo. Araka ny fanazavana voray taorian'ny fanambarana nataon'ny se fokontany tamina fahitalavitra mikasika ny isan'ireo olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Tezitra ireo mponina tetỳ an-toerana satria maro tamin'izy ireo no voaterina ato ny mpampiasa tamin'ny asany noho izy ireo mponina vendry Soavimasoandro. Zay miasa amin'ny orinasa zone France ery Anosy Vavaka dia reo zao zay témoin mpiara-miasa mihitsy vokatsy ny fanambaran'ilay président Pokotany Benjamin nampiatsony ny vazahanay sy ny personnel zay omaly hoe tsy afaka miasa tsony aloha nareo noho le afahany aminareo efa 30 nefa vo zay ny fanambaran'ny filoha Pokotany taty dia zao zay tsy miasa tsony nanomboka androany fa 25 ny tenen'ny vazahanay hoe zay vao overina any ampiasana momba anay mbola tsy fantatsa hoe ahoana na ahoana noho ny fanambaran'ny président Pokotany io reo zay ireo be textile daholo. Fanalana baraka ireo mponina no nataon'ny se fokontany hoy izy ireo izy izay tokony hiaro ny olom-pirenena sahaniny. Fa ankoatr'izay miteraka resabe eny an-toerana ihany koa ny fanidina ny tsena mialohan'ny 12 ratoandro izay nahataitra ireo mponina ny nanerena azy ireo nanakatona ny tsena. Lazaina fa hoe be da be Soavimasoandro voan'ny corona vava amin'ny président Pokotany no teny azany. Nataony efa ny testa zao efatra lazaina teto Soavimasoandro. Dika zay zany miala amin'ny président Pokotany satria manala baraka tanàna. Zay Soavimasoandro fa baraka an'le hoe misy hoe corona telopolo aty aminay. Sady zay efa nitenen'ny Andry Rajoelina hoe amin'ray varotra rehetrarehetra amidy. Nefa lasa amin'ny 12 zay dia efa androasin'ny polisy na dia fatsaony crimogel sepitra daholo zay. Fa mangataka ny polisy tokony mba hiaro anay lasa mamono anay. Zay nenay tinetenena dia mila miala mihitsy ny président anay io fa sady vola. Teny Analakely ihany koa efa tamin'ny 2 maraina no nanomboka ny lahatra ny mponina. Raha ny fanazavana voray ho fisoratana anarana amin'ny tosika fameno no nahatonga azy ireo teto. Nanomboka ny savorivory ireo olona taorian'ny filazana fa fandrebirebena fotsiny ihany ny zavatra nataony maraina teo. Tamin'ny maraina tamin'ny 4 zay nefa teto. Milahatra an'le taratasy le anaterana an'le taratasy le andraisana an'le raetsy. Hoe androany ny farany ka mahazo ihany zay amin'ny 2 maraina miaraka amin'ny zanaka kelinay nefa mantonga aty efa andremidrebena vahoaka io kapokanay tapaka tokony andeha anasa lamban'olona velilera aty fotsiny dia voarebirebiny raha io sady mamono le polisy. Efa tamin'ny 2 maraina nefa nilahatra teo amin'ny firaisana dia avy eo indray zay findra aty amin'ny tranopokon'olona manao kakapanondro sy photocopie dia milahatra be dia le polisy municipal io ambaravarany mihitsy no miteny hoe fandrebirebena fotsiny io. Tokony ilamina le olona zany dia iay sy zaho mahazo anay kanefa tominay marary iay marary. Maro ny mponina amin'ny fokontany eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina no tsy mbola nisitraka ny tosika fameno. Manomboka miteraka korontana eny anivon'ny fokontany maro zany mitarika filaharana lavareny sy fifandrosehana ary savorivory izay mety hiteraka fiparitahan'ny valanaretina coronavirus ihany koa raha tsy misy ny fitandremana. Tsikaritra fa tato anatin'ny andro maromaro izay dia adinodin'ireo olom-pirenena ny fitandremana ny amin'ireo fepetra rehetra hisoroana ny fiparitahan'ny tsimikaretina coronavirus antony iray mampirongatra ireo olona izay voamarina fa mitondra ity tsimikaretina ity zany. Misy ihany koa ireo olona izay manaraka ny fepetra izay apetraky ny fitondram-panjakana hatrany ambeolohany hatramin'izao ho fitsinjovana ny aina sy ny mpiarabelona no tena anton'izay raha ny fanazavan'ireo olona tafaresaka tamin'ny mpanao gazetinay tamin'ity androany ity.
manomboka miverina amin'ny fiainana andavanandro ny mponina isan'ny antondray mahatonga ny fianaky ny valinaretina coronavirus ny tsy fitandremana miaraka amin'izany fiarovana mora indrindra ny fanaovana arovavy any amin'ireo toerana rehetra izay ale fa ihany koa ny fanajana ny elanelany iray metatra betsaka ireo olona mbola manohy manaraka izany ho fiarovan'izy ireo ny ankohonany sy ny tenany esoriko ty kasibosy ty dia ataniko andro dia vo tonga dia sasako dia esorina koa ny akanjo dia manao dosy aloha zay mbo miditra ao an-trano mihitsy dia esorina kiraro za aloha efa hatraminay tombohany nanao an'izay manasa kasibosy manasa tanana manasa tarehy amin'ny savony zay isany atao aloha tonga manala akanjo dia manala kiraro tsy mampiditra ny atrano nanomboka tamin'ny confinement voalohany mihitsy fa nahazo mivoaka tamin'ny herinandro taorianan'ilay any betsaka ihany koa ireo olona nanadiny fa mbola misy ny valinaretina coronavirus eto Madagasikara mampiseho izany ireo olona maro izay voasazy manao asa ho an'ny daholobe noho ny tsy fitondrana arovava tsivina fa mbola mitoy ny ame anara-pahasalamana ho an'ny 5 andro manaraka eto amin'ny faritra Analamanga ny any Atsinanana ary ny faritra Matsiatra ambony izay samy nahitana trangana coronavirus tsy mitsahatra mitombo avokoa tokony tsy voaboaka zany rehefa ohatra tsisy atony manokana fa raha ohatra anazy zao aloha miasa dia tsy maintsy mivoaka raha ny eritseritsy tokony averina ray manontolo ny confinement ray manontolo fa tsy be loatra ilay olona mandehandesa mivoaka zany dia tsy mety ilay izy asa mifangaro be ilay olona dia tsy mety mba respecter la loi aloha manaova foana cache-bouche tondra foana gel lave-main dans le sac ohatr'izay raha ho an'ny fanehoan-kevitry ny olona eny amin'ny tambazotra serasera dia antony mampongatra ny tsy fitandremana eny amin'ny fiarahamonina ny fahafantarany vahoaka fa efa misy eto amintsika ny fanafody fanefitra amin'ny coronavirus dia ny covid organique izany lafim-baovao hafa mbola ady hevitra hatrany amin'izao fotoana ny amin'ny hoe ho fatinona sa hiatrika ny valanaretina covid-19 ho an'ny OIT manokana dia ampitombo indrindra ny fahantrana sy ny fahafenona maneran-tany ny fepetra fihibohana izay ampiarina amina firenena maro maneran'izao tontolo izao amin'izao fotoana ihany koa maherin'ny 2 miliara ireo mpiasa izay eo amin'ny sehatra tsy miankina no voakasika maneran-tany atao anatin'ity fepetra ity ahiana ampiakatra ny tahan'ny fahantrany ireo mpivelona amin'ny sehatra tsy ara-dalàna ny krizy vinavinaina ihibatra ny amin'ny 9 isanjato zany aty amin'ny firenena tsy manana fidiram-bola be loatra hitombo 2 isanjato ho an'ireo firenena misy fidiram-bola ary hitombo 2 isanjato ho an'ireo salantsalany tsy latsaky ny ray faingo 9 miliara amin'ireo mpiasa 2 miliara eo amin'ny sehatra tsy ara-dalàna no voakasika mivantana noho ny fepetra fihibohana sy famerana maneran-tany sehatra tsy manara-dalàna na koa orinasa kely no tena vo ka tsy afaka miavitra intsony mpiasa eo amin'ny sehatra ny fandraisam-bahiny ny fisakafoanana ny indostria madinika ny mpivarotra enta madinika eo ihany koa ireo mpamboly 500 tapitrisa izay miezaka mamatsy ny tsena an-tanan-dehibe no tena vo anisan'ny vomafy ihany koa ny vehivavy araky ny tatitra nataon'ny OIT tsy afaka manoatra nefa ireo mpiasa ireo noho ny fepetra fihibohana izay mihatra ny amin'ny firenena tsirairay antony zany ny tsy hanimbana indray ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana hiatrehana ny coronavirus hiteraka olana ara-sosialy zany hoy ny OIT mampiasa olona latsaky ny folo avokoa ny 570 isanjato ireo orinasa madinika mpiasa mahaleo tena ny 570 isanjato amin'izy ireo tsy manana ampivelomana intsony ireo mpiasa ireo mipetraka ny adievitra ho maty ny anoanana sa ho fatin'ny aretina eo amin'ny fampianarana dia ny ato ny fampianarana manerana ireo sekolim-panjakana rehetra teto Antananarivo ho an'ity maraina ity araka ny fanazavana nentiny talehan'ny lycée Rabe Arvelo manokana dia noho ny fizarana ny vaditsinjo ho an'ireo mpampianatra na tonga izay fiatona izay tsy haritrela nefa fa dia hiverina amin'ny lohan'ny fampianarana manomboka amin'ny alatsinainy izao ho an'ireo izay hanala fanadinana raha ny fanazavana tsy tokony misy atahorana tokoa mantsy satria dia tsy maintsy hajaina ireo fepetra efa napetraka rehetra araka ity vaovao sy sary manaraka ity ny ato tampoka ny fampianarana manerana ny sekoly rehetra teto Andrenivohitra Androany Maraina araka ny fanazavana voaray tsy vokatry ny tranga coronavirus no nahatonga ny fiatoana
fa nozarain'androany ny fanampiana vatsitsinjo ho an'ireo mpampianatra noho ny tsy fianarana ny tapany ariva no nahatonga ireo mpianatra ny andrasana ho tonga tao an-tsekoly vao naverina nody. Eny tompoko androany ihany satria ny araky ny anona moa zay tapakandro ihany ny mianatra dia ilay information tsy tonga raha tsy ny tapakandro ariva dia mazava ho azy fa tsisy mpianatra eto tapakandro ariva dia tsy maintsy hoe tonga androany ilay mpianatra vao afaka namehan'ilay information zay zany ny anton'ilay hoe androany ilay information vao afaka niralazaina tamin'ilay mpianatra. Mitohy kosa ny fampianarana ny alatsinainy ho avy izao tsy maintsy arahana hatrany ny fepetra izay napetraka sy ireo toromarika ny amin'ny tsy maintsy anasana tanana ny fanaovana arovava sy ny fanajana ny elanelana ao an-dakilasy. Ny fanomanana ny fanadinana kosa mandeha amin'ny atsakany sy andavany hoy ny proviseur teto amin'ny lycée Rabe Arvelo. Hatreto aloha zany ny toromarika dia mbola tsy miverina aloha zany ny klasy hafa akoatra ny klasy d'examen dia miandro foana zany ny toromarika rehetra avy any amin'ny ministère mpiaza mahakasika an'izay mbola tsisy ninina aloha zany mahakasika ny klasy intermédiaire. Fanomanana fanadinana aloha zany dia efa tena hoe ao anatiny tanteraka hoe miverina zany ny fampianarana nanomboka tamin'ny 20 aprily dia efa manao ny fandaminana rehetra zay mahakasika an'izay famitana ny fandaram-pianarana tao amin'ny 3 volana faharoa fanaovana ny révision zavatra zay efa vita rehetra ary fanohizana an'izay mbola tsy vita ihany koa. Tsy ahivina fa mbola misokatra hatramin'ny 15 Mey ho avy izao ny fisoratana anarana ho amin'ny fanadinam-panjakana CEPE sy BEPC. Tsy mbola misy fiovana hatreto ny datim-panadinana fa ny talata 7 Jolay 2020 ho an'ny CEPE ary ny 20, 12, 12 ary 13 Jolay kosa ny adina antsoratra ho an'ny fanadinana BEPC. Ny fanadinana baccalauréat dia miandry ny fanapa-kevitra aorian'ny fikonan-doha ataon'ny ministera miahy izany. Ankoatr'izay dia nisy ny fampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ny GOMED izay fomba iray entina manamora ny fiainan'ny mpitsabo tsy mila milahatra intsony isaky ny hanao fizaham-pahasalamana fa miditra ao amin'ny tranonkalan'ny GOMED ary avy hatrany dia mamandrika fotoana amin'ireo mpitsabo marina fa efa mihoatra ny 70 ireo mpitsabo hita ao amin'ny GOMED ary ho hita ao ihany koa ireo toeram-pivarotam-panafody aoriana kely ao arakaraky ny fivoarana ity tetikasa izay atolotra anao ity. Ny anatsara ny kalitaon'ny fitsaboana eto Madagasikara indrindra ny anamora ny fiainan'ny marary izay no tanjona sy antom-pisian'ny GOMED. Tombony amin'ny fampiasana GOMED no hoe tsy lany andro na misahirana milahatra intsony rehefa hanao fizaham-pahasalamana any amin'ny mpitsabo fa tsotra ny fomba atao ao amin'ilay tranokalam-pifandraisana ihany no raiketina ny andro sy ny ora ionana amin'ny mpitsabo anao ary maimaim-poana ny fisoratana anarana idirana ao amin'ilay tranokalan'ny GOMED ho an'ny marary. GOMED moa zany dia plateforme en ligne raha ohatra misy havana sahirana any amin'ny province ohatra na Antananarivo fasahirana arabola dia afaka hoe olona hafa koa mandoa an'ilay consultation amin'ilay docteur mianarany mobile banking moa zany vola sy Orange Money. Mikendry kokoa ireo mpitsabo tsy miankina ny GOMED ary efa mihoatra ny 70 hatreto ireo mpisehatra ny fahasalamana hita ao anatin'io tranokalam-pifandraisana io. Misy ny spécialiste, ny généraliste, ny infirmier na sage-femme ary aoriana kely ho tafiditra ao anatin'ny GOMED ihany koa ny momba ny pharmacie. Eraka n'izao tontolo izao resiko exemple fotsiny hoe Doctolib any France 30 millions de rendez-vous isam-bolana no kirakirain'ny Doctolib efa misy 75 000 médecins inscrits amin'ny Doctolib dia misy 2000 établissements eto amintsika moa vola voanonoka dia manentana ny gasy rehetra zany s'inscrire satria anasoatsika io. 470 ny ankizy marary ihany eto amintsika no manao fizaham-pahasalamana hoy ny mpitsabo. Everina arak'izany fa hiakatra io antotanisy io vokatry ny fametrahana ny GOMED izay orinasa tsy miankina zato isan-jato malagasy. Inscrivez-vous gratuitement maintenant sur www.gomed.ng. Izay no vaovao azonareo sy tato anatin'ny fampalam-baovao ny LEJT saingy mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny sapan'ny fampalam-baovao satria dia tahaka ny mahazatra andray vahiny ny ekipa izay ahitana ny fanoloran'ny Jerry Edouard ny vahiny amin'ity
androany ity dia Razanoely Also Anta avy ao amin'ny fikambanan'ireo paramedicaux eto Madagasikara na ny APM iresaka mikasika ny asan'ireo mpanampy ny mpitsabo ireo ato anatin'ny fiatrehana izao krizy ara-pahasalamana izao ary ny dokam-barotra dia ho avy eto izay tafatafa amin'ny vahiny izay ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.